L'association Mireille Tamatave dia manolotra ho antsika Tence Mena Grand Complet et Yaris Veloman'i Maboto. Au programme, le samedi 12 avril 2025, à l'espace La Famille Salazamay, Baliment 20 B, du 21h à l'aube. PAF, 15 000 ariary. Invitation, 50 000 ariary. Andaso koa zalahy antsika jiaby eto an-tanànan'i Toamasina hiaraka hagnano fety, hiaraka hagnano baligny, miaraka amin'ny association Mireille Toamasina, afanen'i Tence Mena sy Yaris Veloman'i Maboto. Ka le samy tsy tamba hagnano babe. Tence Mena et Yaris Veloman'i Maboto. Baligny maventy ho taminao takeo igny ao amin'ny espace La Famille Salazamay. Infoline 034 12 845 15. Avy amin'ny telefony natonga problème. Tence Mena et Yaris Veloman'i Maboto ao amin'ny espace La Famille Salazamay. Olo araiky magnefa 15 000 ariary. Tongava maro antsika jiaby. Ojaly ojaly nariko nambelako agnisy tamin'ny andro fafito tsy possible amin'ny fiainako mamparary fo tsy vary tsy makaliko.